nandritra ity herinandro ity. Kapoaka mangidy. Diam-pino ny. Aloka miserana. Tendry manan-kasina. Iantso Rakotomalala. Hasina Fitia. Niaraka tamin'ny Fitahiantsoa ATN, Sedra Miaridia ary Niaina Razafy. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Falia. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ariel. Kapoaka mangidy. Andro fahaefatra. Dia tena misaotra betsaka re ry Joasy a! Tena navonjy ahy tamin'ny sarotra ianao. Hum, tsy misy tokony hisaorana anao ry Tsoa e! Zefa kely vita kely ange no nataoko e! Fa hono aho e! Mankaiza izany ianao io rehefa hiala teto? Hum? Tsy maintsy handeha hody any amin'i Dada sy Neny aho ka! Saingy ny vola ataoko saran-dalana no olana kely. Izany ve? Ie. Fa mbola lavitra aloha ny toerana misy an'i Ray aman-dreny. Izy ireo atao hoe lavitra ny tsy dia lavitra ka. Hay ve! Humm, raha izany ara dia aza manahy ianao e! Raha tsy maninona dia afaka ateriko tonga any Soamatsara mihitsy ianao. Sady mba te haka rivotra kely koa anie aho e! Mino aho fa mbola tena madio tsara ny rivotra any amin'izany toerana izany. Tena misaotra ry Joasy a! Tena mankasitraka re e! Ao fa rehefa tonga any tsika dia afaka atoroko anao daholo izay toerana manan-tantara any raha mahaliana anao e! Ee, tena mety amiko mihitsy izany ka! Eny e, raha tsy mampaninona anao moa izany. Hay ve ka tena tsotra sady tsara fanahy be daholo ny fianakavianao aty ry Tsiora e! Aiza koa ry Joasy a! Hitako. Izany ve ny fahitanao an-dry zareo? Hum, tena izany mihitsy. Tena hoe tsara fanahy daholo ry zareo e! Tena mitovy tsy misy hafa aminao mihitsy. Ianao io koa anie tena tsotra e! Sady tsara fanahy loatra. Aza manao izay mahamenatra ahy eo ianao ka! Ka marina re izany a! Na ianao io koa aza anie toa manana toetra itovizana amiko ihany e! Tsapako izany na dia vao fotoana fohy fotsiny aza ny fankalalantsika. Fa tsy izany ihany fa hay ve ianao ity nahita fianarana be e! Tena tsy nampoiziko a! Fa ahoana no ilazanao an'izany ka? Tena azafady ry Tsiora a! Taratasy momba anao latsaka tamin'ny tao an-trano tamin'ny nandamina entana iny no hitako a! Dia eny e, miala tsiny aho. Hitako tsy nahy mantsy ilay izy. Eny e, azo lazaina azo lazaina ho nianatra kely ihany aho ka. Fa raha tsy vitana angamba dia izao sisa e. Eny e, fa izany hoy ihany fa ianao ve aloha tsy malahelo an'ilay ingahy niaraka taminao iny e? Tsy dia tsy ry Joasy a! Zany? Mafy ny efa nampitondrainy iny ahy. Ny zanakay maty noho ny poizina tandrevaka nentiny tao an-trano. Eny efa niarahantsika nahita iny e! Ary tsy vitan'izany fa vono isan'andro, latsa sy eso-teny no anaovany ahy. Ka na tsy hanambady mandra-pahafatiko aza aho tsy mba hiverina sy halahelo an'iny izany mihitsy. Marina ny anao e! Tsapako satria zavatra efa niainako daholo ireo. Mitovy ihany tsika saingy tsy sahala fotsiny ry Tsiora e! Fa raha sitrakao ndeha avadika ny tafo e! Eny ary e! Hoe ahoana izay? Ahoana re izany e? Tsiora a! Ahoana? Mihaino anao aho. Tsy mahay resaka mihodinkodina aho ry Tsiora fa ny marina dia Manam-pitiavana anao aho. Tapa-kevitra rangaha fa tena hiala amin'ity asa ratsy ity aho. Nefa ohatran'ny hum. Toa tsy vitako indray ka. Efa zatra mandray vola tsy nisasarana. Sady kamo be koa rangahy hitady asa izany e. Aleo ihany no mifikitra amin'ity fa ovaina kely fotsiny vao mahavisoloky iny e. Efa be mpahalala mantsy ilay teo. Ndraso indray aloha ary. Allô? Allô? Manakory ianareo any e? Père Avatea Ambatofinandrahana ilay miantso. Akory fa misy volamena sy folo kilao aty dia mila manao fomba raha te hahazo azy e. Dia nefa ny vola anaovana fombafomba mihitsy nefa rotsahana amiko dia izay ireo ilaiko fiara-miasa amin-droky e. Fiara-miasa inona izany e? Mila vola 770 700 ny sitrafon'omba lahy mazava loha omena ny masina. Hay! Dia ahoana sy ahoana ny atao amin'izany? Tena azo antoka ve fa tena ho azo io volamena 90 kilao io? Tena mahazo matoky roky! Alefanao amiko ireo vola ireo dia hay ro manao ny fombafomba. Raha vatany vao vitanay ny fombafomba dia tongava anao maka ny volamena. Hay ve! Dia izao ary e! Tsy numéro ako ity resako ity fa an'ny orinasa fa misy numéro omeko ity dia io antsoina. Alefa tonony ary le numéro azafady. Fa ahoana ry ty e? Fa inona no tonga an'lah otran'izao aty e? Tena henjana be lty e! Ela nitoratorahana dia izao sisa e! Izao hitan'lah izao, aty am-ponja. Fa inona anefa no tena zava-nitranga e? Ka le fomba fiasantsika mahazatra ireny ihany e! Resaka volamena teto no nampiresahako an'le olona. Dia. Ka nisy razoky izay hoa natsoko saika hosolokiana. Dia natao ny fifanarahana fa vonona handefa ilay vola izy. Dia nomeny numéro aho hoe hifandraisako aminy. Dia ahoana lty? Hay numéro ana chef de poste ana gendarme ilay izy. Ay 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 ay. Tena nijoboka lty Randimby e. Courage elah a. Courage ve moa lesy tsy courage a. Fa zao aloha e. Avoay tatam-ponja tato rangah aloha ny bandy e. Zay zao sisa mba endrasako amin'lah. Oh letia e! Mbola vao hamoaka an'i Kaira ato am-ponja anie za amin'ity herinandro ity e! Dia maninona e? Dia lany andoavana an'izay saziny daholo ny vola rehetra aty amiko dia tsy hitako izay hanavotana an'lah. Dray! Sao dia adinon'lah fa mpiray afera anie tsika e! Ka maninona mifanary amin'ny satroka ohatr'izao kosa lty e? Haiko tsara lesy izany a! Saingy tsy manana hoa za e! Hay izay izany ny kôzin'lah? Fa izay ny kôziko dia haninona anefa elah? Hein! Dia miomàna ary a! Hein! Ho apoakako daholo ireny afera maloto niarahantsika ireny rehefa tonga ny daty hitsarana anahako. Hay! Ka rehefa tsy efa navotra ela ity dia aleo samy hidoboka aty daholo e! Fa ahoana ary elah no mora miakatra be ohatran'izany e? Ka izany no izy e! Hamangy an'lah anie ny alehako aty e! Sady hikaroka vahaolana malaky hivoahan'lah tato. Fitsapako an'lah daholo lesy ireny kôziko teo ireny a! Inona ary? Shh! Ka tsy tsapanareo mihitsy nge le mahazo an'le bandy hoe mafy e! Fantatro ny mahazo an'lah e! Izay mihitsy ny antony nahatongavako aty. Ity misy vola ity e! Mba hividianana an'lah kalikaly ato aloha mandrapaha. Dia ity koa misy ranom-boankazo lesy e! Merci e! Tonga dia pehina aloha izany ranom-boankazo izany fa tena matin'ny hetaheta ny bandy a! Iza? Iza no tena mafy eto amin'ny tena ohatran'izay e? Iza e? Zany ary nidaka savate tazo ry lerony e! Ary iza koa tony rangahy efa fotsy volo efa azo amoron-tevana mampitembelona ny totohondry tony e? Zany ity e! Dia an'iza koa tony vilia plastika misy mangahazo mangidy tony e? Zany e! Hitsahana azy potipotehana ohatr'izao mahatsara an'itony! Ha! Ary zany koa ohatran'ny misy baiboly ah! Fa ataon'le bado reto inona koa baiboly e? Atao inona itony ry le vendrana menakavy reto ô? Ha! Ary misy satroka jamaikanina koa tony! Hivira na mety amin'itony e! Nefa anie kay satroka ity e! Tena satroka ity fa tsy atao an'izany! Oay! Tena miaramila tamin'ny andron'i Jesosy ireto tamy manenjika ireto a! Vonjeo e! Vonjeo! Ay! Misy mitifitra ny tongotro. Tsy rariny koa zao ah! Fa inona fahotana nataoko e? Malala a, tadidinao ve ny andro androany? Tadidiko tsara mihitsy akia. Diso tadidiko loatra azako. Inona ary ô? Tsingerin-taonan'ny mariazintsika akia! Bravo! Eny akia! Ohatran'ny vetivety kely ireny fotoana ireny e! Eny hoa Kiko, ohatr'ireny vao omaly ireny tsika ilay tany ambanivohitra. Eh, izy koa aloha dia izao e, rehefa fifanajana sy fifankatiavana no manjaka ao an-tokantrano an, dia miova ho paradisa ny tontolo rehetra, hany ka na io aza ny adim-piainana samihafa dia toy ny hoe feno fahombiazan'izany foana ny tsirairay. Ny tena marina izany malalako a! Raha toa kosa ka herisetra sy ady lava no misy ao an-tokantrano dia na ny adin'ny iray aza mila tsy ho zaka. Ee ka zay mihitsy e! Fa hono hoa e! An? Efa taitra angaha ny zazakelintsika eo? Efa taitra izy dia nomeko nono, dia efa niverina natory indray azako. Vehivavy tsisy ilavana azy ity. Fa inona koa ity mampilondilondy anao e? Vehivavy tsisy dikany hoa! Iza? Ianao ko iza indray e? Ha! Firy taona rangahy izay no nampidirako vola tato izay nefa toa lany atsipoko ao amin'ny zavatra tsisy fotony daholo ny vola. Ato an-trano nefa zara raha misy entana. Tena vehivavy tsisy fotony e! Eh zany izy hoe efa laniko. Aza be famaliana a! Hein! Zany hoe anarana vonoiny ty? Sao heverin'ity fa kiala tsy olona ra ka ataon'ity an'izao dia hangina fotsiny? Ianao mihitsy no tena mendrika an'izao fa tsy izy e! Ny nampijaliako azy izay ary efa nanenenako. Ary zany koa ny daka mahery vaika sakandra mafy tena e! Maty aho! Ay! Sao Marary aho! heverinao fa joasy ara ka azonao valivaliana sy tsakitsahana? Ity e! Valio aho e! Joasy aho sa dimby? Aiza no ahalalako an'izany e! Velesiko an'ity tongo-databatra ity tena fa mahatsiravina! Ok izay fa ianao ve adala e! Ok hoa! Za no adala te handany fotoana amin'olona ohatran'izao ka! Efa nomen'Andriamanitra vady hendry aho saingy tsy nahay nanana. Inona tsara? Zany e! Hay iny izany no mba ianarana an'iny tsindriana a! Matiko ataoko mitsipaka iny androany. Mandehana fa sady any amin'i Joasy anie izy no mipetraka e! Mora hita kely ny toerana misy azy. Ao amin'ny tranonareo taloha e! Za kely aza ianarana rangitra ngitana fa halako a! Sao ataoko mahalala ny anarako koa ianao? Inona andrarahiko anao e! Vadinao aza sahanao ny manapoizina azy. Ianao no antony nanaovako an'ireny e! Ka izany no maha olona tsy misy dikany anao e! Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Kapoka mangidy. Diam-peno ny. Aloka miserana. Tendry Manakasina, Iantso Rakotomalala, Hasina Fitia. Niaraka tamin'ny Fitahiantsoa ATN, Sedra Miaridia ary Niaina Razafy. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Valiha. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ariel.